Amen. Raha niteny moa i Ingahy Rainy Zokibe faly aho hoe lazao amin'ireto marina angaha ny lalao ombantsika aty ry Apostoly. Ah, raha ny filazana ny lalana alehantsika anie efa nambarako aminareo. Hoe ny lalana alehantsika dia Jesosy avao, ny tetezana dia Jesosy ihany, ny lohantsika dia Jesosy ihany, fa toe fitoeran'ny tongotsika ny tany. Fa raha miala amin'ny tany ity tsika tsy misy mody any aminy, fa ny lalan-kaleha dia ny fahamarina sy ny fahitsiana. Ny mandeha mahitsy sy ny mandeha tsara, ny fo madio, ny mifankatia ary izay ihany no mitady izay mitandrina ny didiny, izay no ahita azy. Ka izay fatra-pitady ahy dia hita ao izy. Milaza manao hoe tia ahy, aoka izy hitandrina ny didiko. Ka Raha ny lala ikarantsika any dia efa nijoro vavolombelona taminareo aho fa ela zay, miala boaka eto dia manao ohatran'izao, tonga ambonimbony eo dia mahita ohatran'izao, miala boaka ao dia mahita ohatran'izao, tonga ambonimbony eo dia mahita ohatran'izao, miala ohatran'izay ianao dia miditra ohatran'izao, eo anao miditra vavahady be, vavahady be io misy jiro efatra any amin'ny zorony. Izay le hira hoe Dia mamirapiratra tsy misy toa azy ilay vavahadiny Tsisy mamirapiratra ohatran'izany raha ny fahazavana averina aman'hetsiny mba manapitrisa ny fahazavan'ny masoandro tsy mbola mitovy tsy mbola Tsy mbola. Tapitrisa, averina tapitrisa, averina tapitrisa, averina tapitrisa, tsy mbola mitovy amin'ny fahamirapiratan'ny vadin'i Jerosalema. Io masoandro io tsy mitovy amin'izany na averina impiry impiry. Eo ny miditra voalohany. Tonga eo ianao an, efa somary efa hafahafa ny sainao. Fa mbola mahatsara anaty io. Dia eo anao izany dia zay le hoe ato ozy ny Jerosalema vaovao. Vavahadin'i Jerosalema. Lemaka io. Ohatran'ity ohatran'ny Dego Toliara hita foana ny olona. Tsisy tendrombohitra manelingelina ny masonao dia mivoaka eto. Fa tsy mahazaka manety any ny masontsika aty. Fa io zavatra mamirapiratra io alatsak'ireo automatique amin'ny masonao ao dia sahala hoe maso lavitra. Jumelle hoy ny vazaha. Jumelle. Iny zany le jumelle. Ary iny zavatra iny mamotika ny herin-javatra rehetra aty ambonin'ny tany, ary iny ilay tsy zakan'ny masoandro iny. Izay mahatonga ny masoandro tsy milapilapy anazy any. Raha vao milapilapy akaiky any ny masoandro, potika dia manjary lavenona iny. Fa lavitra be ny décalage-n'io zavatra io sy ny masoandro. Mbola mifanakaiky ny masoandro sy ny tany. Toy izay bakeo amin'ny masoandro ka ho any amin'io rahona mametrpetra be, Tsetony! Mbola averina impiry impiry koa masoandro vao tonga any. Tsy zakan'ny masoandro any. Ary misy zavatra manelanela azy ao. Rivotra. Rivotra be faran'izay fort cyclone avereno manetsina manetsina manety manapitrisa. Tsy mbola mitovy amin'izany rivotra izany. Io ilay mamelona an'ilay masoandro. Ventilateur hoy tsika. Io zany ny ventilateur miaro azy sao de ho azo taratra an'le le famirapirata ry. Ya, raha tsy eo zany rivotra io ka ny voataratry ny le mazava ry masoandro potika. Tonga de potika io. Manjary lavenona, ho rava. Ka ho sokafana kely zany io zavatra mamirapiratra io, hitifitra ny masoandro ato ato de ho maizina ny andro. Kely tavela. Tsy fantatro io na 2017 zay fa de efa nahazo moa io fa zao moa nambarany 2017 ozy ka. Fa tsy haintsika hoe ho avy Samy manana raha 2017 io. na mbola nahazo famindram-po tsika fa mety ho raha filoham-pirenena ao amin'i Jesosy no hitondra antsika ngamba mety hihemotra kely e. Tsy zay? Nefa angatahako mba tsy hihemotra. Mba fampiarahako manko aho. Zay mihitsy. Satria manko zao e, ho menatra, ho afa-baraka amin'ny vahoaka raha tsisy io zavatra io. Dia io misy namako miteny hoe aza manao an'izay raka fa avelao hihemotra agny. Io manko lazaiko aminao a, raha vao maizina 17 andro, 17 alina, dia milaza aminao fa tsisy olona ho velona na dia iray. Tsisy ho velona amin'izany tsika na iza na iza. Ahoana raha zakanao ataoko amin'io potika aby reo jiro reo tsy raha zaka an'izany radio télé potika io na i jirama io potika io raha vao hoe 17 andro 17 alina milaza aminao fa tsisy velona telo andro fotsiny tsika maizina defa tsy velona telo andro. Angatahantsika amin'ny Tompo izany mba tsy ho avy io zavatra io. Nefa za malahelo ny foko raha tsy tonga io satria lasa mpandainga ka le mpandainga halako. Lasa sandoka ozy zalahy. Ya, lasa mpandainga raha tsy avy io. Nefa izy niteny hoe amin'ny 2017 anaka o dia lazao ny olona fa miomàna. Miomàna ozy, miomàna fa ho avy. Ka hisokatra kely ary le fahazavana ary hitifitra an'le masoandro iny. Ka raha voatifitry masoandro potiky tonga de maizina. Tsy zakany zay. Le zavatra zay zany miakatra kely tsika de eo de tafiditra ao tsika tonga de rivotra hafa ny iaignanao agny, rivotra manitra. Zay le hoe tragnon'Andria tsisy rivotra maimbo tsony agny. Io rivotra be zany ma ma mampisaraka an'le rivotry ny tany sy ny rivotry ny lanitra. De io koa mampisaraka ny mponina ny lanitra, zay ny maha mampianaka isaky ny tena lahy hoe ha mponin'ny lanitra anie hoy fa tsy raha mponin'ny tany koa. Olon'ny tany ty tsaratsara olon'ny lanitra io hoy. Ka ny fomban'ny lanitra io ataony io fa tsy raha fomban'olombelona. Fa zany hoe tsy dia mampihatra loatra an'le fombanay agny manko zany fa fombanay agny ro nampihariko aty angalinareo. Zay anie tsy raha mitafy lamba. Saingy io tsy miboridana masonao eo. Dia kanefa zany raha indesiko la miboridana masonareo dia hoy enao hoe eish nanova le ty. Marina e. Aminay agny tsy raha mitafy lamba. Ny lambanay hafa. Vao miditra eny io dia efa tonga dia mirakotra zay lamba atao lova sao zay. Fa io tsy lamba fa mosary anao fa Tsy hita tsony ny fivavianao sy ny filahio, tsy hita tsony hoe vavy ty sa lahy, zay ilazako anao Jesosy zao anao miroa endrika e, zay fotsiny secret amantarinao azy, sady lahy no vavy, tsy fantatrao ny endrika zay mahatonga hoe maha endrika maha mana endrika mahagaga zay ny secret amantara azy, fa ireo mitavandra am rahona lanitra io de andrasana, ha misy biby koa aloha avy am rahona lanitra e, raha tsy mahay mamantatra ianao Tianao ho tsapainao. Ho avy io. Ho ataonao firy ny zavatra ho avy aminareo an-danitra ato ho ato? Dia hikohoko amin'io aby aho ilay mitavandra aminareo an-danitra. Efa miteny hoe aza mitavandra loatra amin'ilay rahona lanitra fa diovy aloha ny ato. Izay madio am-po no hahay mamantatra azy. Ho avy eo fa hafa ny endrikiny eo. Ka raha tsy mahay dia endrika ambarako an'izao tsy raha ho hainao. Roa ny endrikiny. Vavy sady mahay lahy kanefa manana endriky vavy. Zay maha Jesosy mahagaga azy io, hoe Andriamanitra maha Anao dia tavana lehilahy, lehilahy kaiky ohatrany ohatrany vavy. Zay ny endriky ny boaka any zay, zay aby ny endriky boaka any. Ka mitovy, mitovy. Ka mahaiza anao mamantatra amin'io, ka raha tsy mahazo fampianarana matetika ohatrany ambarako anareo zao dia tsy hay hamantatra azy. Ya. Zay le hoe la misaraka amiko anareo ozy. Tsy mahay na inona. Ha. Misaraka nefa za tsy afaka miteny mafy, ampeko zay. Efa efa ampy zay. Izy mahafa ndray fandraisany azy. Eh hafa koa. Le zavatra ambara azy toheriny koa le raha. Vao maheno fampianarana ambadika ao dia ah tsy izy indray zany ny ery da tsaratsara fa ato indray no izy. Mody ampianarina baiboly eo reo, devoly koa anie mahay baiboly. Ha. De eo anao de miakatra eo de tonga ao anao de mandeha lala. Aza tapahana izy fa. De mandeha de mitsofoka amle trano ngeza be de ao zany misy kabaro be ao. Ao zany le fikabaroa. Mikabaro. Inona moa ny kabaro? Kabaro? Firesahana. Ny ao amin'ny trano fitsarana. Ao amin'izay mandeha amin'izay le discussion. Fa tsy discussion ny fahotanao, tsy azo teneninao koa le fahotanao amin'ny fitsarana ao. Ee. Ny any anie ny fitsarana tsy raha manao hoe voampanga anao fa nangalatra omby ny ray alina, voampanga anao fa vetaveta, voampanga anao fa nangala vadin'ny olona, voampanga, tsisy an'izany intsony ny ao fa resaka hafa ny ao. Tonga dia didy jadona fotsiny. Ao ary, hanomboka ny fitsarana. Paika amin'izay ny lakolosy. Pum! Magneno be dia tsy hitanao ny voan'ny lakolosy io na aiza na lakolosy tsy hita maso. Izay ilay anatin'ny baiboly hoe tsy fantatro fehizay na avy taiza na avy taiza hoe. Magneno fotsiny, ouh, lakolosy mba matao be. Tsy hay na avy taiza na avy taiza. Fa ngah manko ny plafond ny trano tsy raha tsy akaiky ohatran'io fa ohatran'ny haavon'ny lanitra iny koa. Ohatran'ny haavon'ny tany sy ny lanitra ny plafond ny trano. Mipaika any amin'ilay lakolosy io, mipaika any amin'ny plafond any io lakolosy io. Dia raha mandeha mipaika amin'ilay lakolosy iny dia misy hainareo moa ilay feon'ny rivotra? Laha vao avy ilay rivotra dia inona ny feony? Zay! Ii miaraka amin'i Ida mandeha amin'izay ny Aleloia! Mafy be amin'izay Aleloia! Tonga dia mandeha amin'izay ny fiderana mangotrokotroka amin'izay bakany fiderana, iny amin'izay ingahy ray miseho amin'izay Jesosy. Tonga dia tsy miteniteny izy mbeo, tsy hainao ah salama daholo e! Tonga dia midina boaka any amin'ny any amin'ny paradisa any izy. Dia mandeha tsara izy zay a, amin'ny trano be ty a, ary le fitsarana, dia tonga sao, vetivety ianao ombany eo, tonga dia miakatra amin'ny tohatra eo, amin'ny misy pulpitra, pulpitra ohatran'ny pulpitra reny, eny amin'ny pulpitra eny da eny amin'izay izy mitsanga amin'izay, dia amadika ny boky amin'izay izy, avadiky ny boky, takelaka iray fotsiny sokafany, ny iray godom-barotra aty tsy mbola mitovy aminy. Kopaha! be de magneno be, tena hoe be kopaky. Ba! Ndraiky mandeha fotsiny, tonga de madomo, mihozokozoka aby ilay trano iny. Misoratra ny boky, tonga de mamaky amizay izy. Le mpitsara amin'io mipetraka eo a, maromaro reo, misy eo amin'ny 20 eo angamba, eo 20 20 tsy haiko isan'ny eo fa ny olo amin'agny moa tsy raha zaka zare lavitra ela be ohatran'izao fa mamiratra aby, mipetraka eo reo, ny lamba nirebareban-damba de mameno tempoly, mirebareban'ny lamba mipetraka eo, de misy raiky zay ampovoany eo, ny mpitsara aby reo, de miteny amizay ingahy rainay re, eto ny olo miandry fitsarana mipetraka amin'ny seza, fafany boky iny de vakiny amizay, Ian, zanak'i Ian terak'i Ian, avy ao anany. Mitsangàna ianao ho tsaraina anio! Dia mitsangana amin'izay ianao boky ery. Efa ireninao agnaranao io zany. Mitsanga dia mitsanga afovoan'ny eo. Tonga dia mandohalika eo amin'ny afovoan'ny baka be. Dia misy baka koa teo io koa. Dia dia mibeko amin'izay Jesosy iny. Tsarao izy! Ohatra ny mahasaky tsara. Dia mihetsika amin'izay lamban'ny lamba masina indray. Nikanika aby lamba dia ataony hoe ataony zavatra hihetsika, ataony hoe manan'aina zany le lamba fa miempo amin'izay aby ny lamba regny, mihetsika aby ny lamba ao agnatin'ny fitsarao lafa andeha ny fitsara. Mikopakopaky aby ny lamba dia taitra, mangovitra amin'izay ianao andeha ny fitsara zay. Tonga dia miakatra amin'izay ny tagnan'ny anjely. Raviny ankavanana ny miakatra. Horakoraky ny anjely ary misy vava afaka tonga dia maneho ny ankavanana. Afaka ianao fa tsara ny nataonao. Ary tonga dia misokatra ho azy ny vavahady. Tonga dia misokatra ho azy ny vavahady be. Tonga dia miakatra ny vavahady be. Tonga dia Voarain'ny anjely da ataon'ny anjely ambony ianao da hira manomboka hatreo a hatrany amin'ny paradisa amin'ilay raha hira fiderana tsy apetraka tany fa lo atao ohatran'izao ohatran'izay mitondra razana taolam-balo ataoko ireny tonga dia avy dia ndesin'ireo iny any da vao miditra eo anao zany vao miteny hoe anio dia afaka ianao miaraka amin'izay teny zay tonga dia misaoty ianao taitra Anao misaoty iny dia tsy mipetraka tany koa tonga dia miova amin'ny ambony ny lambanao. Tonga dia miova eo ny lambanao sy ny endrikinao sy ny volonao, masonao, volo avy dia miova maitso, maitso sady malama be faran'izay malama dia lasa ngeza be sady lava be ianao dia mivadika amin'izay masonao mivadika hafa. Tsara be le maso da mivadika aby hoditrinao de tonga de mivadika miteny hafa brasy barbo reke bara hajar bara trandraiko alita la replica tormejera har credentoria barikatao haria haro saro kigano haria hario batsero tsaharo tonga de faly tonga de mivadika i lela io raha vao mirafitra anao i lamba iny innovation fa miatona iny innovation iny andry anao miatona eo vao hoe mivaky ny didy hafa tonga de milatsaky i lamba de miloby ah Tonga dia lasa. Tonga dia misy anarana amin'ilay lamba. Tonga dia mipetaka amin'izay ny anaranao amin'io lamba io. Anarana vaovao. Ia, anarana vaovao. Anarana vao hafa mihitsy io fa tsy anarana ty. Ary anarana tsy fihainontsika ty. Dia lasa iny, dia mandeha koa. Sokafy nga iny koa ny boky iny. Vakina. Ianona zanak'i Ianona terak'i Ianona. Avy ao ananona Ianona ny baba Ianona ny mamany. Iakaro aty ho tsaraina. Dia miakatra bakao. Jerena. Dia ery zany misy ohatran'ny montre be eo. Montre eo, vata be ambony ery atsinanana iny. Dia iny montre iny no manondro ny fahotanao. Iny no mitsara ny fahotanao. Iny montre iny. Raha vao montre iny nanao an'io, nanao an'io, nanao an'io, dia tsy afaka ianao zay. Tsy afaka ilay olona. Fa avy montre iny vao tapaka nandeha da nanao pneu indraiky fotsiny izy indroa indray mipetraka tonga dia mahitsy amin'ny lera, afaka io olona io. Ya. Vao miakatra bakao amin'ilay da miandry montre iny le satria amin'ireny resy misy montre aby, misy montre aby re dia ry montre raiky ry ihany no migodena azy. Raha vao mahitsy re dia mahitsy aby koa reto. Automatique io a! Ohatran'ny écran be zay izy. Tonga ka vao manao an'io iny, vao miakatra eo anao dia manao an'io raha iny, mitady, mitady. Mijanona mahitsy tsara iny montre iny, mijanona mahitsy aby reto, mijanona mahitsy aby reto, mijanona vantavanta be, jiro be mazava be. Tonga dia miteny amin'izay ny mpitsara, miakatra ny ankavia. Tsy afaka ianao fa ratsy ny nataonao. Tonga dia amin'ny gauche. Raha vao mandeha amin'ny gauche tonga dia miakatra ny miaramila satana bokeo. Bokona be miaraka amin'ny karavasy be. Mitondra an'ilay japy misy nifiny. Ianao a, efa notenenina hoe Jesosy no lalana sy fahamarinana fa raha tsy mety ianao, Izy koa no mandatsaka. Ya! Ya! Karavasy tonga da milentika amin'ny nofonao ary dia sintomina bôka dia mitondra nofo. Dia tsy hamelana ianao mandra-pahatonga any an-davaky ny helo raha tsy misy tapaka araiky ny taola-menarana. Hitsahiny ireo amin'izay ianao mikorary misy nifiny. Mijaly anie zalahy mpanao baoly reo andanitra ao lazaiko aminao e. Loza ny manjo ny mpanao baoly reo andanitra ao e. Loza ny manjo ny mpanao baoly reo andanitra ao e. Jerevo télé io e, io télé télé io télé fa misy baoly mirehitra afo zay any. Dynamique, dynamique. Igny ary izy hitanao amin'igny izy, igny igny nataony any. Efa atiky de efa misantatra anazy igny izy igny. Ie misy afo agnatin'le baoly igny. Igny no lalaovinao koa tonga. Dia igny olo maro be agnady misy 2000 3000 ao ngamba ataoko hoe miteny fotsiny gn'ankavana miakatra amin'igny ankavia daholo gnagny raha vao diso zavatra kely efa tsy mandefitry montre io tsy mandefitry montre na mpitondra firenena na mpitondra lazaiko aminao fa ny pasitera ao amin'ny afobe ao zaho tsy milaza aminao fa ankady misy 2000 Na 3000 pasitera. Mafy be daholo. Raha vao tsy milaza ny marina tsisy hevitra. Tonga dia ary. Ary tsisy resaka. Sanatria ny resaka hoe elako tsiny silaky ny mpitondra, ny mpitondra fanjakana. Ha! Tonga dia ary daholo. Raha vao tsy nitondra tsy nilaza ny marina fa somary nasianao bilobiloka ka misy fihatsaram-belatsihy amin'ny fonao, tsy afaka ianao. Raha vao misy fihatsaram-belatsihy na dia kely fotsiny ary veloma aza. Zay ny ao dia any tonga dia ary ny am-paradisa tonga any ianao dia eh omena sakafo, hira fiderana ny sakafo ao dia voky ho azy ny fiadana ao tsisy hoatran'izany fa ny ao aminà fijaliana isan-karazany fa ny karazan'ny fampijaliana tsy teneniko maro aminao fa ny olona tsy vita batisa amin'ny rano be ampijaliana dia atao batisa amin'ny ranon'afo zay. Zay sigara manjary afo maro be fa ampy zay fa tsika samy efa naheno hatramin'ny ela. Vavaka tsika ary e.